Faly ekipan'ny Radio Haja ny manolotra ho anao anio. Mahery ny tody. Diam-penin'ny Andriampanorenana Landry. Ireo amin'ny miaina ny tantara. Nadia. Tiana. Vonjo. Narindra. Justin. Riri. Ary Faniry Ezekiel. Nandray ny feo sy nanatontosa. Herilala. Ireo mahitana masoandro. Henoy izay teny sy anatra omeny. Fa sao hoe anenenana ihany. Fa oviana ihany hoa ty zanako ty vao mba haka vady amizay e? Neny koa zany dia efa maika ery. Ka efa maika hitaiza zafikely aho ko. Za maika re fa ho avy eo ihany e. Efa any izy any fa mbola miandry kely aloha. Ah! I Tsiky ve zany anaka? I Tsiky? Eny hoa e! Mahafinaritra kosa aloha iny tovovavy iny ka! Sady efa noteneniko izy handalondalo matetika aty amintsika. Tiako be raha iny ny vinatiko. Mpinamana tsotra fotsiny izay ka! Mba te hahita ny aty amintsika hoy izy dia izay nitondrako azy taty tamin'ilay indray andro iny. Fa tsy hoe misy zavatra ankoatran'izay akory ny anay. Aa ka! Tsy mila ankoatran'iny aho. Iny no tiako ho vinantoko iny. Neny a! Aa ndana amin'izay vonjeo ny asanao ka! Eritrereto tsara izay. Mandreraka kosa any. Tsy hanaiky an'izany rangahy. Nahoana no terena amin'izay tsy safidiko akory aho? Manan-danja ny safidiko. Ny tsiky koa tsy azoko mihitsy izay tiany hatao. Aleo aloha handeha hiasa fa sao dia tara eto ka hanahirana. Tsy mahafantatra ankoatra an-dry aho. Ndry no tiako ho vinantoko. Ka soa dia tsy mety re ry maman'i Andriana a! Raha mazoto ndry dia tsy maintsy ndry ny vinantoko e! Ah, mazoto aho ka! Sady za mety an'i Andriana fa izy no tsy haiko e! Hay, mety izany. Hitantsika eo foana ny hanaovana azy fa za matahotra ndry e! Ho azoko ihany ianao ry Andriana. Efa ela izay nitsiriritako anao izay, tsy maintsy hanahy ianao. Ny reniny mihitsy ity no tafalatsaka mialoha, tsy hamelako intsony io. Ary variana anie ndry izany e! Hay, mba mandinika fotsiny aho ka. Humm, fa inona no dia mahalasa saina be e? Hoe mety mba ho tia ahy ary ve Andriana? Dia raha tsy tiany aho nefa dia ahoana? Humm, aza miasa saina amin'izany hoa ndry. Za eto efa nampiandriako. Misaotra maman'i Andriana. Tsisy fisaorana akia a. Za aza atao hoe maman'i Andriana izany fa ataovy hoe mama fotsiny hein. Ary aleo aloha karam-boankazo sotrointsika eto sady miresaka tsika e, sa ahoana? Eny ary re ry mama. Mba zay ahay akia ry tsika. Avelako vetivety aloha ndry a. Azoko aloha fony ity. Neny Andriana sisa. Hatsaran'izay trano re izany marina e. Tsy ato anatiny tsy any ivelany fa dia mamirapiratra daholo. Ho sambatra indry ry Tsiky fa ho vadin'ny zanaka lahy tokany mpanan-karena. Tena tratra hariva aho marina. Efa amin'ny valo sasany alina izao. Ny orana koa moa ity tena mikijako. Oay ity e! Fa inona koa ary io aloha io? Marina raha tsy mpamosavy io? Nefa amin'ity andro vao hariva kely ity ve? Tena loza ity! Ary mandady anie izy izany e! Aleo rangaha asiana klaxon kely e! Tena zara mikisaka izy izany. Ho ampijaliany ity eto aho marina. Aleo aloha isombonana amin'izay ny mifankatao sisa. Tena fivavahana zavatra tena Aiza ary izy teo? Mpiandry koa moa ity ka tena ohatran'ny sady maizina no avo be ny orana ko. Misy lampe de poche kay ity. Ary aloha ampirehetina. Mba vonjeo re tompoko ô! Mba vonjeo re! Latsaka ato aho! Oay! Toa latsaka ato anatin'ity canal ity. Fa inona koa ary no tsy ahafahany miala tao e? Mila mailo ihany lahy ry Andrianina a! Sao dia sanatria ka fandrika ity? Mba mila vonjy re tompoko ô! Tsy afaka miala tato re aho e! Mba vonjeo re! Aa! Aleo aloha atorony akaiky ihany na izany na tsy izany dia anontaniana e! Fa iza ianao e? Ary manao inona aty amin'ny andro alina? Oay marina! Toa tovovavy. Raha mba sitrakao re dia mba avoty aho hiala tato e! Avoty aho re! Fa inona anefa no tsy ahafahanao miala tato e? An? Ary tandremo sao mieritreritra ny haka pitaka fa vao maika dia hahita ianao fa maika aletika ao an! Tsia re tompoko ô! Tsy olon-dratsy akory aho. Malemy ny ilako havanana dia tsy afaka miala ato aho. Fa inona no mahatonga anao ho latsaka ao e? Saika voadona aho dia mba niezaka kely. Kay tsy hitako hoe efa akaiky ity lavaka ity. Tena marina izany. Aleo rangaha avotana. Ao ary bataiko ianao e. Ao. Ny tongotr'i Lany ihany akarina dia afaka Ao e. Ao. Zay. Misaotra betsaka indrindra re tompoko. Tsy misy fisaorana ka. Fa inona izany no ataonao aty no andro alina be izao ianao no mbola mandeha irery aty ka? Tara fodiana aho kay avy ny orana dia nialoka kely. Tsy afaka intsony anefa dia naleoko nandeha. Fa aiza ianao mody? Ary dia nahoana koa no ianao irery nefa olona malemy ohatran'io? Sa iza miaraka aminao? Tsy misy miaraka amiko fa za irery ka. Oay! Fa nahoana no miseho tsy malemy ohatr'izany ianao? Mba miangatra ianao tompoko. Tsy manan-kavana, tsy manam-podiana koa. Ny fako mba namako isan'andro sy isan-kalina. Ny voalavo sy ny moka mpandrotsirotsy amin'ny alina. Tapa-mofo kely mba ataoko mahavita isan'andro. Miala tsiny ary raha nampalahelo anao ny fanontaniako e. Tsy misy tsiny ry tompoko ô. Saingy nampahatsiahy ny herifirim-piainana entiko ny fanontanianao. Fa zakaiko satria anjara nandaharan'Andriamanitra ahy. Sambany angamba vao mba nisy olona mifampiresaka amiko ohatran'izao. Ahilikiliky ny hafa e. Vakivakin'olona. Tsy misy ilaivana azy. Tsy mahavita n'inon'inona satria malemy. Izany levilevy mahazo ahy isan'andro. Ohatran'ny tsy olombelona akory. Mahaotsa loatra izany tantaranao izany. Tsy dia fombako loatra izany manambanimbany izany e. Andao miakara fa hanampy anao aho. Sao dia tsy mety re tompoko ô! Tsy mendrika aho ao anatin'ny fiaranao io. Feno fotaka be nge ny akanjoko e! Aleo re amin'izao fa tsy maninona. Tiako re ny miatra olona e! Manenjika ahy ny eritreritro. Olombelona ianao fa hoe tsy biby akory. Tsy hanararaotra anao aho fa aza matahotra. Mila fanampiana ianao ka hiezaka aho hitady izay mahasoa anao sy tian'ny. Mitokiana tompoko ny anarako. Ay, aha, ka daholo dia miakara. Mba jerijereo tsara anie ny tokiana io fa sao dia manaonao foana ao a! Sao sanatria mantsy hanao zavatra tsy tokony hatao dia maninomaninona ao raha mianjera aoko. Eny re a! Ndana amizay miasa sao tara eo e! Aleo aloha lasa eo izy mianaka fa ataoko mahalala io anio. Io manadala ny lohan-janaka io. Ezaka hatramin'ny nahatongavan'io tato. Isaky ny avy miasa izao. Humm! Tsy mila an'io aho. Olona sembana no entina aty. Humm! Maharikoriko ahy na ny mahita an'io ato aza. Zay fa lasa ry mama a! Dadako efa lasa nidina any. Eny ary e! Mazotoa zanako a! Humm! Lasa any re izay. Ary aleo amin'izay aho atsy amin'ny kianja tsy manjary. Mandroso ô! Hay mbola eto am-pandriana foana? Ty tena kamo vavy mihitsy. Manao nenitoa. Nenitoa nenitoa inona? Za nga nenitoa an'ity? Ka zay ange no nataon'i Andrianina hoe hiantsoka anao e, hiantsoka anao sy dadatoa. Manomboka androany dia tsy misy an'izany. Mazava? Ary miherena teo manao raharaha fa kamo velona eo fotsiny. Ka ka za ange tsy mahavita mandehandeha ry nenitoa e. Tsy misy nenitoa nenitoa ahy eto. Ataovy mbola henoko indray mandeha eo anie izany e! Za angaha manan-kavana malemy, mitonatonana. Ary lasa hoa ataovy ny raharaha, tsy te hahalala aho. Tsy te hahalala an'izany aho na afaka na tsy afaka na vita na tsy vita fa vita ny fantatro. Raha mbola te hipetraka ato, dovy aloha ny trano. Ary inona mbola idiridiriana eo? An? Eny re tompoko ô, ao fa ataoko ary e. Ary mandehana miaraka amin'ny vava. Fa inona ary ny anton'izao e? Efa hatramin'ny voalohany aho no hitako hafahafa be ity ramatoa ity. Ahoana koa ny hahavitako raharaha amin'izao? Raha mba ohatran'ny olona rehetra mantsy aho dia mba vitako ihany. Aleo fa ataoko moramora ety ihany ity e, mba tsy hahatezitra azy. Za. Sao dia efa mba voaomana ary izao. Mety rehefa tonga Andrianina ka. Oay! Tamin'indray ve ramatoa marina? Diovy tsara daholo ny hevitra rehetra ao. Hum. Io, ataovy! Andady ladizo eo. Za foana no sasatra anao an'izany isan'andro eto. Dia rehefa vita izay an! Dia sasà tena ilay lamba ao tokotany ao, efa napetrako ao. Ka tsy vitako ange izany nenitoa e! Mbola manao ihany? Kay! Kay! Ao fa tsy hanao intsony aho tompoko ô! Ary lasa ataovy ny raharaha. Toa hitako eto sahady ny zavatra iainako ato. Manaintana sahady izany lohako izany marina a! Andriamanitra ô! Ankiniko aminao ny fiainako. Ankiniko aminao mba ho tantananao. Tsy fidiny ihany ohatr'izao fa lahatra avy aminao. Tsy hanome tsiny anao aho. Ekeko satria izay ny lahatra. Aza avela irery aho Tompo fa mijaly. Amen. Andre kaky ô! Ity! Fa inona no ty ataonao an? Mety tonga zanako e! Tonga soa! Fa nahoana re no averinao alalanao ity an? Jereo fa tsy misy voasasany akory le lamba. Tena tsy mety mihitsy izao. Ka efa niteny azy anie aho e! Fa kamo hono izy le mipetrapetraka fotsiny. Efa nandrara azy aho fa tsy nanaiky izy e! Za ve moa hamatotra azy e? Aa tsy mety izany Nitokiana. Fa maninona ianao no manao an'izany? Tsy mpiasa anie ianao no ato e! Sady tsy tokony hanao an'io koa ianao. Ka. Avelao amin'izay ki io a! Aza mikiry eo intsony aloha fa sao harary eo ndry. Ndao amin'izay ho any ambony. Ndao ary tompoko. Za indray le tompoko a! Efa hoe nenitoa a! Aza terena kosa re izy fa rehefa mba tsy zatra dia aleo mba zay e! Mandeha tsikelikely eo zany! Ka andao ary ho tantanako ndry e! Ao, ao sakambiniko ianao dia mamindra moramora tsika. Mitsangàna moramora e! Ohatry. Ary maninona ny lohalika toa mangana be? Ka efa niteny azy aho fa mikiry ihany izy ko. Mandeha tsy mitondra tena izy dia mianjera teo amin'ny gorodona teo izay no nahavoa an'io. Humm, efa marina ve izany ry Tokiana an? Tena teriteren'ilay ramatoa marina. Inona fa fampitandremana no dikan'io? Eny re ry Andrianina a! Aa! Tsy mety mihitsy izany, tsy mahazo manao an'izany intsony ianao. Azo? Eny ary e, fa eny e, ao fa tsy hanao intsony aho. Mandehana miadana nareo fa tonga dia ho any ambony aho a! Sao maheo ny laokantsika. Nitokiana aho. Ahoana Andriana? Misy vaovao lazaiko anao. Ah, fa, fa vaovao inona izany? Nefa aloha aloha tsy lazaiko indray ka. Tsy lazao fa i Andriana koa e. Lazao ary e. Misy olona izay any an, namako izy. Dia dokotera no asany. Efa nifampiresaka izay fa afaka hitsabo anao izy. Tena marina ve izany Andriana? Ao fa ho avy aty izy rahampitso dia ho hitanao ao ny tena marina e, hoe marina sa tsy marina, mandainga sa tsy mandainga. Misaotra betsaka i Andriana. Tsy nampoiziko mihitsy ny zavatra ataonao ahy. Hum, fa mba misy fanontaniana manitikitika anao aty raha tsy mahatezitra anao e. Lazao fa tsy maninona ka, vonona hamaly anao aho. Izao ary. Fa inona kay no nahatonga anao hoe ho irery tsy misy fianakaviana sy mijaly ohatr'izao? Ho fotoana tsara tokoa izao hilazako momba aminao. Mamelà ahy ianao fa ohatran'ny misaintsaina foana ary Andrianina. Mba hanamaivana ny alaheloko sahady izany aty am-piandohana. Somary afoheziko ihany fa ataoko mazava fotsiny e. Mihena ianao? Hum, mihena anao fa alefaso. Tsy mba nahafantatra izay ray aman-dreniko aho. Tamin'izaho dimy taona nisy zavatra tsaroako momba an'izany. Nisy toerana fanarivam-pako izay nisy olona maromaro nipetraka. Malotoloto. Boritry ny toeran'ny zareo tamin'izany raha ny fahitako azy. Nitrotro an'i Neny tamin'izay dia najanony teo aho. Dia nisy taratasy nomena izay nahay namaky teny teo. Avy eo izy dia nilaza rehefa avy nanoroka ahy. Hitako fa i Tomasina Rahely izy no mpanjina ahy. Izaho koa nitomany tsy laitra nampanginina tamin'izany. Tsy hitako intsony izy nanomboka teo mandrak'ity androany. Very ilay reniko. Aza tohizana intsony ary raha mampalahelo anao e. Aok'izay. Tsia. Mendrika lalana tantarako ianao satria niantra ahy. Na izany aza ko. Nefa miheno aho raha mbola hitantara ianao e. Henoy ary fa tohizako e. Io olona nandray ilay taratasy io no nitaiza ahy nanomboka teo. Niry ny anarany. 15 taona izy tamin'io. Nifampizara ny manta sy ny masaka tamiko izy. Izaho moa malemy tsy mahavita n'inon'inona akory. Mitsimpona fako sy mangataka ny fiainana isan'andro. Trano baoritra kely voafonofono sachet ny fonenanay mirahavavy. Tadidiko tsara fa 14 taona aho tamin'izay no niaina zavatra mafy indrindra tamin'ny fiainako. Maty Niry, ilay rahavavy tsy foiko, tsy foiko tsy nanan-tsahala nifampizara ny manta sy ny masaka tamiko. Indrisy nefa fa tsy mba nisy fasana akory nandevenana azy fa teo amoron-dalana akaikin'ny lobolobo tsy dia lavitra ny akaninay no nandevenana azy. Notron'ireo fianakaviana mahantra tsy misy mpiahy. Rakofan-doto. Mafy tamiko io fotoana io ry Andriana. Toy ny reniko ny fiheverako an'i Hery. Nitokiana no anarana nomena ahy satria hono izay no voasoratra tao amin'ilay taratasy nomen'i Neny azy. Nanomboka teo dia. Za irery amin'izay no miatrika ny fiainako. Mizaka ny mangidy sy ny mafaitra tsy telina. Dia toy izany isan'andro no iainako. Dia iny za hitanao iny. Dia izay. Tsy manana fianakaviana aho raha tsy raha tsy i Miry izay efa maty iny e. Tsy nanana mihitsy. Tsy haiko intsony e. Izay angamba no nanariana anà. Tena mahaonja loatra izany tantaranao izany. Tantara tsy voakosoka kanefa ezahantsika avadika an'izay manomboka eto e. Misaotra Andrianina. Za anie efa tena kivy e. Esoesoin'olona, tsy misy miraharaha. Ny fako mitovy aminay hoy ny sasany. Mafy tamiko ny nandre an'izany. Hum, manàna foana fanantenana e. Tsy adala akory ny Ntaolo nilaza hoe ny vao tsy bika ary manana tandrify. Izao an! Rehefa eo i Andrianina dia nenitoa ihany ny antsoina ahy. Fa rehefa antsika dia tsy misy an'izany. Mazava? Eny tompoko. Ary tandremo sao mitaraindraina any fa mahita ny tsy fahita. Hum. Manao ahoana Neny? Hay ve ndry ihany e! Io ilay nolazaiko an-dry. Manodikodina ny fofombadin-dry io nefa olona tsisy ilaina azy. Hay moa izany ndry ilay manodikodina azy tsy iraharahana ahy? Dia hahita ndry fa mitady. Mifona aho tompoko fa tsy nanodikodina azy izany e. Tsy te hahalala an'izany aho fa efa mpitady tsika manomboka izao e. Marina mihitsy izany. Lasa amin'izay manao raharaha. Pasoa ireto akanjo ireto. Haingana! Ka tsy vitako anie sady tsy haiko e. Tsisy an'izany fa mianatra ry kalan'ny ity a. Tovovaviko tsy hay an'izany. Tena vendrana mihitsy. Sady efa nahita ny nanaovako azy koa ity e! Alefa, ataovy haingana! Ahoana re izao nanaovako an'ity e? Ny tanako iray fotsiny, ny iray tsy afaka mihetsika. Sao aloha andramana e, sao dia bedy eo indray. Oay! Tena miraikitra amin'ny fera ilay lamba. Loza ity! Andriakaky ô! Fa inn tena ataony ty? Hay! Tena may ilay lobaka tsara tarehan'i Andrianina. Fa tena ve mitady e? An? Mifona aho tompoko fa mbola tsy haiko ange ilay manao an'ilay izy e. Moa tsy afaka nitazona an'ilay lamba koa ny tanako ilany. Tsy manaiky an'izao kosa aho. Nahoana no doran'ity ny lobako ny fofombadiko? Mitady ity e! Kay! Kay! Mifona tompoko ô! Koa satria nodoran'ity ny lamban-janako an! Hum! Dia dorako amin'ity fera koa ity ty. Ah, tatazo iny. Hihihihi may a! Oaka rehefa marary e! Kay may saotra! Ampetena tsara zay. Mbola ho aiza anefa? Marary ahy e! Vao manomboka ny lalao. Mahazakà e! Mifona tompoko ô, aza atao an'izao re za fa mijaly e! Zao a! Aleteo tsara ao an-dohanao izao zavatra lazaiko anao izao. Tsy tiako ary tsy ilaiko hita ato an-tranoko akory izany olona sembana izany. Izay mihitsy. Indrindra fa malemy toa anao izao. Ny aza ny zanako izao nariako rehefa misy kilemany, mainka fa izay tsy fanta-piaviana mitonatona anaty an-tranoko ato. Tena izay mihitsy. Raha tsy andrianina dia efa lasa! Hum! Ary lasa diovy amin'izay ny trano fa mandreraka! Lasa hoa! Efa hoe lasa fa marenina ve tony e? Hay! Ao fa nitery ahy e, marary. Lasa ty fa tsy. Hay, marary ny lohaliko kay, nidona mafy be tamin'ny rindrina. Kay! Fa inona izao tabataba izao e? Hay! Aty avelany dia efa maheno ny tabatabanareo f'inona izao? Ka io no tsy hanin tsy haninonako. Ompiany zanaka ao ato an-trano ato. Manao ahoana papa? Aa! Tsy te hidikizo amin'ny izay ifanarahanareo any aho eh! Fa mba ambanimbany fotsiny ny feonareo fa mahandreraka, tsy miasa saina amin'izany aho. Ary papa Andry ahoana moa aho e? Tsy azoko izany ry Tsiky a! Ka io anie no vinatonao e! Tsy mahalala an'izany aho. Tsy maintsy niresaka i Andrianina raha nisy an'izany. Lasa aloha fa vizana ka. Antsoy rehefa vita ny sakafo. Dia ahoana izany ry Neny a? Hum, milamina fotsiny ry e! Tsy maintsy izay no fantatro. Fa ahoana koa ary izany e? Fa tsy fofombadin'i Andrianina ary ve tsika e? Hum, misy zavatra tsy mazava mihitsy ka. Oay, vandravandran'ilay ramatoa. Ary ataovy haingana ny raharaha, sao hariva eo koa ny andro. Tratran'i Andrianina eo indray a! Tsy ahazoan-tena dia tsy mihinan-kanina androany atoandro. Mazava? Izy no mandananako akia ry Tokiana a! Ilay efa noteneniko anao iny. Kay ve faly mahafantatra an'i Manda? Dia izy kosa lesy ry Manda no notokiana a! Ilay efa niresahako tamin'i Lahiny koa. Hay ve! Dia faly mahafantatra an'i Tokiana koa ary zaniko. Mampalahelo ahy ity tovovavy ity marina. Tsara tarehy dia tena tsara tarehy izy fa dia manana kilema e. Zao tokoa izany ilay hoe anjarako. Tovovavy nefa dia izao. Raha tsy malemy izy izao an. Tsy nisy izay tsy niherika izay nolalovany rehetrarehetra. Humm. Hiezaka hanao izay fara-fahaizako ihany aho aloha sao mba ho avotra ihany izy e. Jereo anie ity izy miramirana kely ery manoloana an'i Ese Andriana. Humm. Ireny efa araka ny lazaiko ireny lesy e. Humm. Dia izy koa izany no tsaban-dry no tikiana. Inoako fa mahafaly an-dry kosa izany. Misaotra betsaka i Andriana. Tena tsy hitako izay lazaina fa tena faly aho. Humm, mety rehefa mahafaly an-dry ka. Sady mba efa manampy amin'ny fitsaboana koa anie ny hafaliana e. Mba mila falifaly lalandava re. Manomboka sahady za zao fitsaboanako, mila vonona tsara ndry ry Tiana a. Be avy any koa ty Andriana ity ka. Ka marina kosa ange zany e, dokotera efa expérimenté io e, efa mahafantatra tsara ny tokony atao, talentany tsara io, sa ahoana lesy ry Manda? Eny e, Marina ihany aloha izany e! Fa mbola miankina amin'ny fizahana atao koa no ahitana an'izay tena hoe mahazo an'i Nitokiana a! Soa mantsy tsy mifanandrify tamin'ny fianarana nataoko ko! Hum, marina izany lesy ry Manta a! Mahatoky an'lah anefa na dia izany aza. Hiezaka hanao izay vitako aho letsy a! Mampalahelo ahy anie ity andriambavilanitra ity e! Misaotra betsaka dokotera a! He! Sambatra ery aho rehefa hita izy ireo lasa ange. Fotoana fomba misy an'izany. Toa manoatra lavitra noho ireny mpanampy ireny ny asako ato rehefa atoandro. Rehefa lasa miasa Andrianina, ny dadany indray tsy te hahalala mihitsy. Ohatra e! Fa na inona koa ity sandrinao ity ry Natokiana? Jereo fa ohatran'ny matroka be sy mikentrona izany a! Andray! Fa naninona indray io ry Nitokiana? Inona re no lazaiko e? Tsy maintsy handainga indray ve za zany? Inona re? Ah, nianjera re aho dia tafatehana teo amin'ny fera aho. Humm, tena tsy mety mihitsy izany. Aleo fa tena araha-maso mihitsy ndry sao dia hampidi-doza eto ko loza ny hafarany. Ianao koa anie tsy mba mitandrina mihitsy e. Aleo fa hiresaka amin'i Neny aho, mampanahy mihitsy io zavatra io. Humm, sady mila mitandrina fa tsy mety ny fitsaboana raha izany a! Raha mba fantatrareo mantsy ny zavatra iainako ato, rehefa eo nareo mba olona hafa, mitovy amin'ny fako rehefa andavanandro. Sambatra be aho rehefa hitan'ny olona anao. Zany? Za koa anie e! Dia oviana zany za no entin'lah mankany aminareo? Oviana ity ndry? Raha vonona azy ndry dia izao dia izao dia ndao fa tsy maninona e! Aiza kosa e! Aleo mba amin'ny fotoana hafa ka! Sady elah mba efa tany aminay sy neny dia anjarako indray izany izao an! Marina akia izany e! Sady amin'izay fotoana izay no nambarako amin'ny lohan'i dada sy neny fa ianao vadiko. Sady atao surprise amin-dry zareo mihitsy izany. Izany an! Ahoana? Ka izay hoa! Tiako loatra ianao. Amboara ho ahy ny fisianao eto anilako. Amboara lehibe. Ianao no ataoko ravako ny tokantranoko raha sitrakao. Tsy misy n'iza n'iza takaloko anao fa ianao irery ihany. Na mahantra ianao na manana dia tiako foana ary vonona aho ny hitia anao hatramin'ny farany. Hanamafy ny voady ataontsika eo anoloan'ny hotely. Sambatra loatra ry Andrianina manana anao a! Efa ela isika mifankahalala sy mifankatia ka ampy namantarako ny toetranao izany. Izaho koa anie tena tia ary vonona handoravako ny tokantranonao e! Hay moa tokantranontsika kay ka! Tsy anao irery izany ko! Be hanihany nge ity malalako ity e! Efa tsy tianao izany raha be hanihany a! Vao maika ary tiako be ko! Manao ahoana Andrianina? Fa angaha ianao tsy nody tany aminareo fa natory taty? Elah kosa e! Tsy mba valiana akory ny arahaba-ko fa tonga dia fanontaniana. Azafady ary e! Salama fa ianao manao ahoana? Zao faly mahita an'lah zao fa marary raha vao tsy mahita an'lah. Tsy azoko. Zany kosa ve lesy dia tsy azon'lah? Inona no mahakarary anao rehefa tsy mahita anah e? Tena tiako anie ianao ry Andrianina e! Nahoana ary aho nampijalian'lah? Zany hoe vonona ny ho vadin'lah e? Hanao izay hahasambatra anao? Fa adala ve ianao ity ry Tsiky a? Tsy adala kosa fa tia moa e! Aa! Sarotra izany ary tsy ho tanteraka mihitsy. Hay mbola miresaka ato nareo roa? Azafady fa tsy fantatra a! Efa vita aloha ny resakay ry mama a! Sady tsy misy resaka nilaminana koa nefa mba mifampanontany vaovao fotsiny e! Hafahafa ny an-dry ry Tsiky a! Tsy maintsy hanahy ianao fantatro e! Fa efa taitra angaha no notokiana ry mama no sa mbola matory toa ohatran'ny tsy hitako mihitsy ko. Hijery azy manko aho vao handeha ko. Ny anao koa izany dia iny foana isan'andro izao, tsy hariva tsy maraina. Sh! Ohatran'ireny tsy misy ireny akory ny tsiky eo anatrehanao, nefa izy mba te hiresaka aminao. Izao anie izy mba misy fotoana e! Neny a! Fa inona anefa no tsy itiavanao hifampiresahako amin'i Tikiana e? Mampalahelo nge izy iny ry mama e! Mba jereo ny toerana misy azy. Mila ifampiresahana izy iny. Mila famalifaliana ihany koa. Fa tsy hoe ahilikilika sy atsiatoniana atao tsinontsinona. Olona mitovy amintsika ange izy iny ary tsy fidiny azy no nahatonga azy ohatr'izao. Maika andeha fa efa mifoha nga izy izao a! Efa mikoso-trano amin'ny nefiny ao izy ko. Neny a! Fa nahoana anefa no avelanao hanao an'izany izy e? Efa miteny anao fa tsy mety amin'ny fitsaboana ataony izany. Ka mafy loha e! Vonona ataoko akory moa. Ho fatorako! Hum, aleo fa hiresaka aminy mihitsy ary aloha e. Tena raharaha ty marina mafy. Za kosa aloha tsy hiala aminay izany e. Mandroso tompoko. Nitokiana? Fa inona indray ity ataonao ity? Miezaka manatanjatena. Tsy mety izao ry Nitokiana a! Tsy te ho sitrana angaha ianao? Tiako ka! Hein! Izao ry Nitokiana a! Tsy hampiasa anao akory aho. Izay tsy izay koa no ataonao ato, tsy mpiasa koa no ataonao ato akory. Toy ny anabaviko ny fiheverako anao. Aza manao raharaha tahaka izao fa tena tsy mety aminao izao. Antsoina ihany raha misy manahirana fa aza miezaka manao izay zavatra tsy vitanao akory. Izany an! Eny ary e! Efa ezaka. Fa maninona ianao no manganohano sy malahelo ohatran'io? Tsy maninona ka. Mieritreritra ny fiainako taloha fotsiny aho dia malahelo. Raha mba fantatrao mantsy ry Andriana ny zavatra iainako ato. Izay no mampanganohano ahy. Tsotra loatra ianao ary tia ahy toy ny anabavinao tokoa saingy rehefa eo ianao no sambatra fa fahoriana raha vao lasa ianao. Zay ary fa lasa e. Mama! Mama! Ahoana re e? Efa noteneniko ny tikiana dia mba haharo maso tsara izy e. Dia saika adinoko fa misy vahiny hiaraka amiko izay eo rahampitso dia mba ataovy metimety ny sakafo. Fa vahiny iza izany? Aleo re mba surprise e. Zay fa lasa aloha. Mazotoa mama. Fa mba vahiny iza no entin'i Andrianina androany? Kay poizina aza! Tokony mba niteny ihany fa zao tafiditra aty ka raha tsy manjary. Ary mama hoa toa tsy niteny e! Nefa io nge le nendrasan'i mama e! Hita hoa letsiko. Sady tsy fomban-drenin'ny lahy mihitsy anie izao ohatran'ny malomaloka fafy izany e! Ka sao dia tsy tiany kosa ary aloha e! Mbola azo ajanona anie dia mety am-piandohana e! Tsy misy ilako na dia kely akory aza. Sady tambanivohitra mahatsiravina ity izy. Jereo fa mangahiahy kely ery Tsiky tsy mahateny. Kala nitokiana koa amin'izany mba faly ery. Ka sao dia tsy mety amin'i mama tokoa ary aloha Oliva e! Izy nefa no efa nosafidiako tao anatin'ny maro. Ah, tiako re fa tsy misy an'izany e. Dia nekeko fotsiny moko. Aleo ekena fa tsy misy manaiky an'izany eo ny tena marina. Tsy gian'ny aho fantatro. Ka araka ny fandaminanay dia tsy hatao ela intsony ny raharaha fa miankina amin'ny fandaharam-potoananareo ray aman-dreny sisa ko. Dia mirary soa anareo roa kely sahady akia ry Oliva sy Andrianina a! Mahaorena tokantrano nareo. Misaotra betsaka akia ry Nitokiana a! Dia mirary soa sy fahasalamana ho an-dry koa izahay a! Misaotra. Misaotra betsaka akia ry Nitokiana a! Dia efa anay daholo izany tenenin'i Nitokiana izany e! Mahaorena tokantrano soa arahan-jazalahy sy zazavavy. Dia aza ovela faty ny fitiavana e! Humm, misaotra betsaka ry dada a! Mitady ho very ndry ry Tsiky a! Mila mihetsika fa mamay ny tanàna. Tsy misy miala izany eo. Fa ny aloha hitako hoe manaiky tsy sazoka fotsiny ilay teo e. Mazava ho azy izany fa mbola aty amiko izany ny masony. Tena mitonatonana mihitsy raha ndry ity ka! Fa maninona akia? Mba fantatry ndry moa hoe iza le miresaka amindry io? Naman'i Andriana fahafantarako anao ka! Sa diso ve aho? Tsy diso ndry ka! Fa saingy tsy namany fotsiny. Fa inona ihany koa? Fofom-badiny e! Izay no anaovako hoe mitonatona ndry. An! Tsy mino an'izany aho ka! Ka inona ary ozy ndry no ataoko ato raha ohatra hoe tsy marina izany e? Loza marina! Dia ho vitan'i Andrianina tokoa ve? Aa! Tsy mino an'izany aho fa aleo anontaniako avy hatrany izy raha vao tonga eo. Sanatria ve dia ho vinato tokoa? Vinato izany ity ny ato. Dia ho vitanao ve izany ry Andrianina? Nangina satria voa? Yes e! Lava be izany fa zao. Mila manao raharaha tsy mipetra-potsiny ohatran'io ndry. Lasa haingana, ampio kala nitokiana io. Ndana sasao ny lamba ao an-tokotany ao dia avy eo karakarao ny sakafo. Za zao ny patronne ato, mazava? Tena tsy nampoiziko marina. Inona ary no dikan'izao? Aleo mandeha fa ho hita eo ihany izany e! Mbola atoandro ihany aho dia efa tonga aty a! Ohatra e, tsy mihidy anie izany varavarana izany e! Tonga ve dia hiditra sa handondona re e? Aleo rangahy tonga dia hiditra. Ny andronao koa mbola tsy ato amin'izao ko. Ny andro mbola atoandro. Marina aloha izany e. Zavatra efa mijanona. Mitakotako ny ity hazo ity. Ataovy tena isan'ny tsara sasa tsara ireo lamba ireo an! Dia ataovy haingana sao tratran'i Andrianina eo sy ilay dokotera io indray. Avy eo karakarao ny sakafo. Marina mihitsy izany e! Ary tandremo sao mipetsopetsona eo rehefa tonga eo ry zareo efa mamay a! Hum! Indrindra fa kiala tsy manjary voatongo ity. Tsy mila teny izany aho. Tsiky ny vinantoko. Mazava? Mazava ve hoa? Toa tsy mamaly? Aza atao an'izany kosa ry Neny a! Azafady a! Azafady! Tsy misy Neny-dry eto. Ary tsy ilaiko mitonontonona an'izany akory. Tena mba aza atao an'izany moa e! Mbola manao ihany! Tena marina e! A! Mbola manao ihany! Ay! Ay! Maty aho! Hum! Ataovy ihany! Be famaliana aho! Ampy tsara izay! Kay, tena marary anie aho e! Andao akia mitsangàna akia ry Reva a! Ao, eo raisiko ny tanan-dry, haingana! Aza misahirana akory ity ndry a! Aza misahirana fa afaka mitsangana aho. Sao marary eo koa ndry rehefa aza aza misahirana e! Tandremo, tandremo ateny ndry. Sao dia mba manonofy ary aho. Inona ity zavatra hitako ity? Tena tsy mampino ka! Ary aleo amin'izay hiditra dia mba ohatran'ireny tsy mahalala n'inon'inona ireny e! Hody nareo aty e! Loza fa le dokotera ty zary mba tsy nilaza le resaka teo. Mandroso dokotera a! Reto daholo izay! I i Andrianina sy Rabary mbola any am-piasana any, mandroso ianao! Manao ahoana dokotera? Manahoana letsy ry Manda? Salama tsara ry zareo a! Nareo manao ahoana? Salama tsara re izahay e! Ie! Ary ohatran'ny malahelo anie Olive izany e! Sa tsy tamana? Andrana eto indray kala tsy manjary o! Aa! Tsy maninona ka! Mba malahelo an'i Andrianina fotsiny ary e! Hay! Ka efa ho avy anie izy e! Ny tokiana ve moa mba mahavita manasa lamba e? Ka tsy dia hita anie dokotera izay hanaovana azy ity fa dia aa dia hanao raharaha foana hono izy isan'andro e! Sahiran-tsaina mihitsy anie aho e! Nefa ity mahazo azy tena mampalahelo! Za efa manao hoe aza manao fa tsy mety izy e! Andre gag koa izany lainga ben'ilay ramatoa ity. Amin'izay koa ny itokiana dia manjenotra fotsiny fa tsy mamaly. Tena tsy mety anie izany ry nitokiana e! Tsy mety izany. Manjary tsisy dikany daholo anie ny fitsaboana rehetra atao hatramin'izay e! Ao raha hiezaka tompoko. Aa, andao, andao amin'izay mihitsy aloha ho any ambony ka. Avelao amin'izay ireo eo. Aleo ataoko amin'ny fotoana manaraka indray. Mandroso dokotera a! Ndao tantanako ndry ry nitokiana. Hum. Aleo eto izy e. Ndao ry nitokiana. Ao sakambiniko ndry. Dia mandeha moramora tsika. Loza izany raha ramatoa marina. Be tsara velatsihy. Mahatsiravina. Soa ihany fa tonga manda. He, sambatra ery aho rehefa eo dokotera. Satriko tsy hiala eo anilany. Mandrotsirotsy amin'ny feo malefadefaka. Saingy indrisy, tsy mba mitovy amin'ny olona rehetra ka tsy misy mitia. Mila mitandrin-teny ndry a! Tena sarotra anie ny mitsabo an'ity raha vao ohatra ka hoe manao zavatra tsy tokony hatao ndry e! Ao fa hiezaka dokotera a! Dia inona izao mampisento an-dry amin'izany ka? Sady ohatran'ny malahelo be izany koa ny fijeriko an-dry ko. Tsy dia misy inona akory ka. Mba mandinika ny fiainako fotsiny aho dia izay. Ary aza asiana an'izany dokotera izany tokoa aloha e. Manta no anarako. Antsoy amin'izay fotsiny aho dia efa ampy e. Manjary lasa misy elanelana be tsika ko. Ka sao dia manahirana? Fa hoe tsy manahirana va? Raha ohatra ka mba hoe manao an'izay mantsy ianao dia ataoko hoe. Hoe iza? Hoe princesse. Ianao tiako mahita lazaina mihitsy ka. Izao ny olona manome tsy fidiny fotsiny. Ka tian-dry kosa ary ve aloha sa tsia izany e? Tsara ilay izy ka. Fa tsy tiako raha ataonao an'izany aho. Hay! Dia tiako koa ary nefa tsy tiako ataonao an'izany koa ako. Ao ary fa tsy ataoko e. Izany ry Monsieur Manda a. Mbola tsy mety. Tsy mety hoe Monsieur izany ny anarako. Ianao koa. Ao ary fa tsy asiako an'izany intsony e. Miramirana ery ny endriny mibanjina. Tovovavy kanto dia tena kanto izy e! Nefa anie dia izao no manjo azoko e! Hanao izay tratry ny heriko ihany aloha mba hanavotako azy e! Antony iray lehibe mety hahasitrana azy ny hafaliana toy izao. Raha ny fijeriko azy mantsy dia tena ohatran'ny misy aretim-po izany koa ao anatiny ao ko. Fa mampanahy mafy hoa ilay zava-niseho teo e! Hitako aloha fa tena manafin javatra mafy amiko mihitsy ito kely. Manda. Marina mafy e. Manda. Zato fijeriny e. Tena mampabo ny fo amam-panahy mihitsy ko. Manda hoa. Kay! Marary anie izany tsongo izany ry Nito kiny e. Tena tsy mangana mihitsy ny sandriko a. Ka ianao tsinona tsy mamaliko. Ay, ahoana lesy? Mba efa nisy fivoarana ve amin'ny fahasalamako sa nanao ahoana ny fijerinao azy? Mila mitandrina tsara aloha fa tsy manao raharaha be fotsiny e. Izany hoe misy ihany fa kely a. Manao zavatra be loatra ianao dia izay no tena maha-mpihisatra be an'ilay izy ko. Izany ve? Tena marina e. Fa izany hoe tsy maintsy valiako kosa aloha ilay tsongo teo fa marary a! Kay, aza mamaly faty kosa moa e! Ianao no teo be marenina eo ko. Dia tsy maintsy hamaly ako! Tsy maintsy hamaly foana aho fantatro. Aiza no tsongoina haingana? Aa ka, tsy misy azo tsongoina izany. Dia aleo izany izaho mifidy izay fa ohatra ianao ka tsy tianiko. Mahazo amiko takolaka mahafatifaty kely io aloha. Aiza be izany kisangy eo moa ry Manda. Ao haingana, ao ao. I Andrianina, fa maninona ianao no mamitaka ahy? Aa? Fa mamitaka ahoana? Mba aza andaingana moa aho e! Izaho anie tsy nanonona anao akory. Oliva a! Fa misy inona e? Tsy azoko mihitsy izany zavatra teneninao izany fa mandainga ahoana moa? Mba aza andaingana hoa za. Za anie tsy haninona anao e! Afaka mandefitra fa izao ary e! Inona anao kay tsika? Namako izy ka, fa ahoana? Fa tsy fofombadinao? Oliva a! Aza alefa lavitra ny eritreritrao. Namako izy fa tsy misy an'izany. Ianao no fofombadiko. Dia inona ary no mahatonga azy hipetraka ato e? Inona re no havaliko an'izany e? Hitanao fa tsy mahateny ianao? I Andrianina, aza fitahanao aho fa lazao ahy ny marina e! Fa nahoana aho fitahanao e? Oliva a! Tsy mandainga aminao aho a! Namako tsika fa tsy misy niniana izany aminay. Izay fanarahan'izy sy mama any no tsy fantatro fa minoa ahy ndry ry Oliva a! Tsy manana afa-tsy ianao aho. Ianao irery ihany no tiako ary tiako mandrakizay tsy atakaloko an'iza n'iza. Tsy hamitaka anao aho rahavako. Matokia ahy malalako. Narary loatra ny foko ry Andrianina. Tiako loatra ianao ka tsy tiako eny an-tanan'olon-kafa e. Fantatro ny fahatsoranao. Matoky anao aho rahavako a. Misaotra akia malala a. Fa ianao kay nahoana dia inona no nankarary ny fonao? Henoy ary fa ho tantarako anao ny zava-niseho e. Kala tsisy saina ity. Fa naninona aho tompoko? Mbola be famaliana ihany e! Nahoana no be tati-bolana any amin'ny zanako any? Nahoana hoa? Ataovy mihitsy ry Neny a! Be tatasika mahatsiravina. Zao ny olona mahazo loza fa za aloha tsy hiala izany e! Ze raintsika drodroko eto. Sady io no tokony hiala fa tsy ndry mihitsy e! Manomboka androany an! Dia tandremo mbola be taraindraina any fa dia ataoko mahafantatra ahy mihitsy an! Ary lasa ataovy ny raharaha! Ary kala malemy tsy misy ilaina azy ity! Ndana karakarao ny sakafo! Lasa e! Tandremo indray sao misy tsy lavorary ao fa dia asaiko miara-mihinana amin'ny alika. Te hitonantonana aty mantsy. Andao akia, aza mandeha loatra any akia Oliva a. Andao tsika hanao raharaha sao dia bedy eto indray. Andao ary e, tsy nampoiziko izao ny zava-niseho. Malahelo ny tenako aho, malahelo antsika mirahavavy koa. Soa hereza akia, mbola mafy noho ireny ihany ny niainako talohan'ny nahatongavan-dry Dado. Neny a! Hum! Ary maninona moa nefa raha ohatra hoe roasintsika ato ireo e? Hum! Tsy mety izany. Fantatro ny toetran'i Andrianina. Tsy maintsy handeha hitady an'ireo eran'ny tany any izy, ary tsy maintsy ho hitany ireo. Dia ataony any amin'ny sisintsisiny any rehefa tsy tamana ato. Izay vao tsy misy fika eo intsony. Dia ahoana izany? Inona izany ny atao? Tsy taitra ndry e! Manomboka ny lalao. Oay ô! Afaka mihetsika kely ny ratsan-tanako malemy. Tena faly be aho. Sitrana marina a! Manahoana ndry? Manahoana tompoko? Manao inona ato amiko koa ary ity? Toa mampatahotra ahy izany ka. Oviana izy no mba mankaty amiko? Ary inona ary ity hafahafa be ity e? Za anie tsy haninona akory e! Fa mba te hizara fitiavana amin-dry fotsiny ko! Mahafatifaty be anie ndry e! Ndao tsika mba hiaraka e! Zay ary ny ndry ry Nitokiana. Loza ity. Tena matahotra aho. Inona ny ataoko? Miala tsiny tompoko fa tsy afaka ny hiaraka aminao aho. Fa nahoana kosa e? Za anie hoa tia an-dry e! Aa ka! Oka ihany amin'izao. Miala tsiny indray tompoko. Eny ary. Koa satria mafy loha ianao tsy azo tambatambazina dia atao an-keriny izany. Ho aiza eo nefa ianao e? Mifona tompoko ô! Aza raraotina ny fahavoazako re a! Mba miangavy re tompoko. Tsy miraharaha an'izany aho e! Tambatambazina miseho ny raiko. Afaka hiala aiza nefa e? Miangavy re e! Aza atao ohatr'izao re ahy e! Mba matahora an'Andriamanitra e! Tsy miraharaha an'izany aho e! Ary tsy ilaiko miteny eo intsony fa mangina. Oay! Fa saika nahoana tato dada? Ary tena tomany koa. Ndry fa naninona? Soa fa tonga nalaky ndry. Saika nataony an-keriny dada. Oh ry dada! Dia vitanao ve? Tsy nampoiziko an! Mampitandrina anareo aho an! Tandremo sao misy mivoaka izao resaka izao fa ataoko tsy tafajanona ato. Indrindra fa amin'i Andrianina. Dia miteny aho izay. Dia miteny aho izay hoa an! Ary mbay tany andehanako fa tsy. Andray izany hafaliako marina. Na hanjanaka aho izany dia ho dada amin'izay. Ao aloha horohako mihitsy ny vadiko e. Faly koa ary Andrianina, mino aho fa hanamafy orina ny fitiavantsika ny fisian'ity zazakely ity. Marina akia izany a! Aha. Eh, dia misaotra koa lesy ry Manda. Raha tsy ialahy dia tsy fantatra hoe bevohoka Oliva. Tsisy fisaorana letsy izany e. Soa ihany raha mba hoe nilaza nanavinavy izy kay ndroa tena jerena dia nisy fahasoavana be taoko, toe-jaza. Tena tsy hitako intsony lesy izay asiako ny hafaliako a. Feno loatra izany foko izany. Ary mitandrema ary soa tsy hafehezana eo a. Hum. Dia. Hita hoa ry Mandako, sao dia tsy hahita ny rainao ny zanako. Hum. Dia mirary soa anareo telo mianaka kely aho izany ko. Tsy roa intsony manko nareo izao fa efa kitelo. Enga anie mba hitombo tsara ny zaza dia ho tonga amin'ny volana sy ny andro mety hahaterahany dia mba ho tafita soamantsara e. Misaotra lesy ry Manda ary andao amin'izay ho any amin'i Dada sy Neny aloha hilaza an'izany vaovao mahafinaritra izany e. Oay, kay nitokiana koa aho ko. Dia ahoana ry Neny a? Inona izany ny atao? Tena tsy hitako intsony ne ze hevitra e! Ry zareo izany efa fehezin'ny zazako. Sy inona ary ity kivikivy ity e? Ka tsy hitako intsony ne izany ze atao e! Zao a! Hum! Mila faranana ny tantara satria mitady hahazo vahany kala tsy manjary io! Ka ahoana? Vonona hamarana an'izany ndry? Ie! Vonona ka! Fa inona izany ilay atao nefa? Tsy taitry ndry e! Zoko fotsiny a! Mba mody mikarakara sakafo ndry rahampitso maraina. Dia rarahana poizina neny Oliva. Zay! Dia hamono olona aho izany? Otry. Amin'izay tsy izy irery fa efa misy koa ao an-kibony. Ka tsy te hahazo toerana ve ndry e? Ho aiza ny tsy hitodika amin-dry Andrianina rehefa maty any io? Sady za tsy mila taranaka mpitrongy vao homan'ny tambanivohitra ohatr'ireny a! Inona koa no mba nahatonga an'i Tsiky hifoha maraina hahandro sakafo? Andraso hoe andramana ampiresahana izay vao maka ny hevitra fihinanana. Ohatry ny hevi-tiako ny varavaran'ny lakoziako. Oay, ary toa akatona. Somary moramora kay ka. Oay. Ary dia voaarina amin'ny vilia ety an-dakozia ary ilay vary fa tsy midina avy amin'ny efitra fihinanana. Andriakaiky ô! Fa inona iny zavatra marary any amin'ny vary iny? Sady ny anankiray ihany no asiany. Fa inona ary iny e? Aa, aleo mijery mandeha ka. Soa ihany fa tsy tazana aty. Mbola sahirana be nge Natikiana izany mandeha amin'ny aty anie. Ity andeha mihitsy nalehako aty. Efa ao daholo mantsy ny olona. Ny sakafo koa efa ireny entintsika ireny. Ndao, ndao sakambiniko ianao mankany. I Andrianina koa dia misahirana ery e! Zavatra efa akaiky kely io. Ka na mba hametraka anao ambony seza aza dia efa fandraisana anjara ho ahy e! Ao ataovy mivavaka dia hohanina ny sakafo fa maika i Andrianina sy Rabary ka! Andao! Marina mihitsy izany e! Ndao aroso! Tena eo amin'ilay Oliva ilay vaindohan-draharaha zavatra teo. Fa mba inona ary iny e? Sa fanafody ve? Tena ohatran'ny mbola tsy hihinana aho izany ka. Tsy te hihinan-kanina mihitsy aho e. Ohatry, tsy mety amin'ny zaza mety indrindra izany e. Aleo izy fa tsy maintsy mihinana kely ihany re. Na dia kely fotsiny aza. Marina mihitsy izany zany lazain'i Andrianina zany e! Mihinana na dia kely aza fa tsy mety e! Ho aiza eo tsy hihinana e! Sa andao ary ho fahanako ndry amin'izay mazoto tsara e. Loza ity raha ny fa fa loza ity raha ny famahana eo tokoa moa ireo e. Hay raha eo amin'ny an'i Andrianina moa maninona? Jerena ka eo amin'ny an'i Ikala raha tsy vitan'io. Andao ary e. Dia mety ho nalina no antsika voalohany dia ny faharoa no elah izany an! Ao ary e, ao aloha fahanako ianao. Sady matsiro izany laoka izany. Loza ity marina. Sady elaela izay vao nandaitra ilay poziny iny. Ho faty eo koa marina ny zanako. Hay efa mifampijery ilay ramatoa sy Tsiky. Sady amin'izay hafahafa be. Inona ary no tian-dreo atao e? Kay, ohatran'ny marary be kely ny tokiana izany lohako izany an. Fa maninona? Matoria aloha e. Kay, tena tsy ho zakako intsony ity ka. Kay, ny tokiana Fa maninona akia ndry ry Oliva a? Fanina be akia. Manjavona ny masoko. Hay! Maty aho! Kay! Loza tokoa marina! Fa naninona ary Oliva? Oay! Ary inona daholo ireny mivoaka amin'ny vavany ireny? Tena toran'izy marina! Andriakaky ô! Fa naninona io? Tsy haiko tompoko fa nilaza ho narary andoha izy teo dia io torana io. Ara-potoana tsara izy izany an! Veloma any amin'ny mandrakizay ry kala Oliva a! Maty izay. Hay, loza ity! Hay, tena marina raha tsy. Oay, tena tsy misy aina intsony, maty ahy zanako! Hay, loza ity marina! Maty ve Oliva? Izay tsy rariny kosa e! Dia efa miomàna fa ndry ny tompon'antoka amin'io. Ndry ny namono azy fa fantatro. Olona normal be iny ko haninona fotsiny eo? Aleo antsoina Andrianina. Sady tsy hay na maninona na maninona any koa izy izay. Hay, aza hitako marina. Allô? Salama tsara ve nao anaka? Salama tsara ka! Lohako no naharary ankeo. Soa ihany fa nandalo manda dia efa tsy naninona intsony. Na hihinana poizina hono aho. Hay, faly aho rehefa tsy naninona ny zanako. Milamina ny saiko hatreto. Ka zao ry Andrianina a! Mody haingana ianao aloha fa torana tsy mahatsiaro tena anie Oliva zao e! Ahoana tsara ry mama a? Zany hoa! Tena efa misy dokotera mijery azy zao fa tsy hay na mbola hipody anie na tsy hipody intsony e! Fa naninona izy ry mama a? Nga tsy mba narahanareo maso e? Aa! Tapahako aloha fa tonga dia tongava aty ianao dia aty miresaka e! Asaivo manao izay fara-fahaizany aloha ny dokotera ry mama a! Sao maninmaninona eo ny vadiko? Tsy manana afa-tsy iny nge zay mianaka e! Zay fa tapahako amin'izay aloha e! Inona koa no dokotera ao? Mba fomba fotsiny iny. Sady efa razana aza ny oko. Any an-danitra any no fonenako, any aho no hody raha vao miala ety e, vetivety foana dia ho hitako, lay tanàna soa fiononako, any an-danitra any no alehako, any aho no hody raha vao miala ety e, hatrany am-piandohana no efa fantatro, any izahay re tsy mba mety ho Mafy loatra kosa eo e. Maty ny vady aman-janako. Oliva, nahoana no laozanao sahady ahy e? Tsy zakako e. Aleo koa ho faty, tsy te ho velona intsony aho. Aza manao an'izany. Maty ilay olon-tiako. Maty ny zanako. Nahoana natao ohatr'izao? fiainako e. Mahaiza mionona anaka, mahaiza mionona e. Izay no anjara, mahereza izany zanako izany a. Mafy loatra ry mama. Ny zanako mbola tsy tonga teto an-tany akory. Mbola tsy hitako akory dia nesorina tsy eo tanilako mandrakizay sahady. Ny vadiko tsy foiko tsy nanan-tsahala. Lasa sahady. Mbola mila azy ingahy ry mama e. Mangidy amiko izao. Nahoana no nesorina tamiko sahady izy mianaka? Mahereza ho ahy ianao anaka. Mahereza ianao fa izay no anjara anie e. Mbola betsaka anie ny tovovavy e. Ianao koa mbola tanora. Marina ilay tia izany ry Andrianina. Sady misy olona tia galalina izao an fa tsy fantan'lah fotsiny. Ah, Olivia, Oliva efa fitiako tao anatin'ny maro. Mila azy ny fiainako. Tsy misy mahavitavita an'izany na iza na iza. Saingy indrisy, nody omaly tampoka ilay andevimandriko. Sarotra ho ahy ny hiaina tsy misy azy e. Tsy hisy dikany intsony ny fiainako raha tsy eo anilako izy. Indrindra fa zanako. Very ahy. Maty ny malalako. Mba tsy hiteny intsony. Maty lasa razana. Aoka izany Andrianina. Lahatr'Andriamanitra izany. Mahereza fa mbola misy adidy hamonjy anao. Ary mety ho fitsapana ho anao ihany koa izao. Na aiza mbola dia mahereza. Misaotra kely Ntikiana. Mavesatra tokoa izao saingy afaka hanao inona tokoa moa? Vata mangatsiaka sisa le sarobidy indrindra amiko manoloana ahy ankehitriny. Mandria-piadana lasa malalako tsy foko izany. Hamaky habakabaka tsy hay samborina Any an-danitra any no alehako Any aho no hody raha vao miala ety Hatrany am-piandohana no efa fantatro Any izahay re tsy mba mety ho lo Any izahay re tsy mba mety ho lo. Efa hatrandro izay no nahafaty an'i Oliva. Tena mbola domelina be izany lohako izany. Fa inona marina moa izany no tena nahafaty azy e? Toa tsy dia nazava loatra. Za koa moa tonga dia alahelo no mibahana tato anatiko. Lasalasa saina anie Andrianina izany e! Afaka mipetraka eto akaikinao eto ve aloha za e? Tsy ho haninona ka, afaka mipetraka ianao. Hay ve ato an'efitra ato nareo roa e? Ie, fa misy zavatra ilaiko fanazavana avy aminao amin'izay hoa e. Mipetraha aloha ianao. Fa inona izany anaka? Mba hazavao kely amiko hoe ry mama hoe inona ny zavatra niseho tamin'ny nahafaty an'i Oliva? Toa mbola tsy fantatro mantsy izay antoniko. Aleo antsoiny ny tokiana nazava sy tsara ka. Izy manko no niatrika ny nahavoa azy tao. Za koa aza anie mieritreritra fa ny vonoana e! Mba mody be fandaharana fotsiny eo kala ratsy iny. Raha izany no marina dia miala tsy misy atak'andro ato izy anio. Ary antsoy malaky ary e! Aleo ary antsoiko e! Itokiana! Itokiana ô! Ahoana tompoko? Avia hono ndriko, ilay ndry. Ho avy ô. Ahoana? Hazavao amin'i Andrianina hono izay tena antony nahafaty an'i Oliva. Ka efa reny lazaiko ireny anie e. Efa tsy nivonoana akory e. Tsy namono an'izany ako. Tsory ny marina e! Raha tsy teo any amin'ny polisy, sa mitady? Ka izay anie ny marina e! Tsy misy ankoatran'izay. Tadidio anefa fa raha milaza ny marina ndry dia voaroaka ato izao dia izao raha namono azy tokoa. Fa raha tsy milaza kosa kanefa ny vonoan-dry izy dia gadraiko ndry ary any am-ponja mandrakizay. Noho izany tsory ny marina. Inona izao no mampitomany amin'izany? Dia maninona raha tonga dia tsorina hoe vonoan-dry izy? Miala tsiny ary ny tokiana a! Nopotehanao ny fiainako. Zao dia zao dia lasa ianao. Tsy mitondra eo na kely aza. Tsy ompiana mpamono olona ato e! Mandehana ianao, mandehana. Tsy hanana fona e! Aza roahana. Rehefa zay dia zay. Ary lasa mivoaka ny tranoko, haingana! Ndana hoa! Miala tsiny fa nandray fifamaliana teo aho dia tonga dia niditra an! Andana, voaroaka fa namono olona hono. Tsia a! Tsy marina izany ry Andrianina. Voafitaka ialahy sady voatapi-maso. Ila, ila azy inona eo koa ity dokotera ity? Sa handahatra lainga? Fa ahoana ny marina e? Ary tandremo sao mieritreritra handainga amiko fa ataoko mahita a! Tsia letsy ry Andrianina a! Tsy handainga amin'lah izany aho. Tsy manan-tsiny ny itokiana. Ka hazavao ary e! Voalohany aloha, na manafina ny zavatra niainany tato aza itokiana dia nitaraina sy nilaza tamiko ihany izy ny farany rehefa nasehoko azy ny sary azoko tamin'ny zavatra nieretany. Nanangona porofo aho nanomboka teo ka jereo ireto sary ireto. Tsy olona terena sy atao toy ny andevo ve ny hitan'lah amin'izao? Lainga entina hanamarina tena fotsiny ireny e! Mangina anao ry neny loha a! Ka zany marina. Sarinao sy tsiky maniry an'i Tokiana anie izao hitako izao e! Dia misy ihany koa aza mitomany mihitsy ry Oliva. Dia tamin'ny fomba ahoana moa izany no nazahoan'lah an'ireto sary ireto e? Nandalo matetika taty aho a! Dia matetika mandre tabataba hatrany isaky izay miditra ato. Taitra aho nefa nahita ny zava-niseho ka naka sary. Saingy tsy tazan'ireo satria takon'ilay hazo eo akaikin'ny vavahady io e! Marina daholo izany Andrianina a! Nizaka mafy za sy Oliva tato ary tsy za velively no namono an'i Oliva. Voamarina sy Mada fa nihinana poizina izy tamin'ilay nareo nifamahana iny dia tamin'izay koa ianao ilay narary an-doha saingy voavonjy nalaky. Fa Oliva kosa tsy voavonjy. Tsikaritro fa Tsiky no nandraraka zavatra tamin'ny variny. Fa manana porofo amin'izany nga moa zany ndry? Hum hum. Ka inona ary ity e? Moa tsy poizina? Tavela tao an-dakozia ity ary nafeniny nitokiana aloha satria tsy fantany. Ao hoe lesy jereko tsara. Tsy nampoiziko ry mama a! Dia vitanao ve ny namono an'i Oliva? Fona anaka! Dia fona be sisa azonao atao e! Nefa ny fiainako mihitsy no potika. Dia noho i Tsiky ve no nanaovanao nanaovanao an'ireny rehetra ireny? Tsoriko eto anefa fa vao mainka halako sy tiako izy fa mpamono olona, tsy manam-panahy. Fona e! Tsy ianao tsiny anaka, hanaja ny safidinao manomboka eto. Ary nanaovanao an'i Tokiana ka. Moramora angaha ny nahazo azy? Dia nahoana izy no nataonao ohatr'ireny? Fona e! Tsy tiako izy ka nataoko an'ireny. Narikoriko ahy. Narikoriko ahy ilay hoe manana kilema no atao atao ato an-trano. Ny tena marina aza dia efa niteraka izaho sy Rabary rainao saingy malemy ilay zaza dia narianay. Indrisy anefa fa tsy nahazo zaza intsony aho taorianan'izay. Andray ry mama, tena arianareo ve nefa zanakareo e? Dia zanak'iza izany ary efa tsy nahazo zaza intsony nareo? Zanak'iza? Ary maninona moa ianao ry dada no tsy miteny a? Valio aho! Zanak'iza aho a? Fa maninona ianao no tsy miteny? Zanako letsy elah. Zanako elah zanako tamin'i Razery. Dia iza koa ilay Razery? Izy no vadiko voalohany e, niterahako an'lah. Fa nisaraka taminy aho rehefa nifankatia za sy Tahiana maman'lah io. Dia maninona moa izany aho no tsy any amin'ny reniko fa maninona aho no aty e? Dia aiza ho aiza izy? Tsy nanome an'lah izy dia noterenay e! Dia ilay zanakay malemy no nomenay azy dia nampanarianay azy. Efa lehibe sao dia mahalala ny marina fa efa maty Razery amin'izao fotoana izao ny fahenoako azy. Hum, ah, dray ry mama. Tena tsy manam-piny anao ry reny malalako. Tena ratsy saina nareo ry dada sy mama. Ny anareo tsy tianareo fa ny an'ny hafa no rombahanareo. Ha! Ohatran'ny misy itovizany amin'ilay anarana ao anatin'ilay taratasy kely napetraky ny reninareo anie ry Nitokiana ilay hoe Razery e! Aa! Ao aloha hoe jerena. Ty an-tanako ty manko ilay izy. Jereo tokoa aloha e. Henoy ary fa hovakiako daholo izay voasoratra rehetrarehetra ato e. Anaka, tsy fidiny ho ahy ny hanary anao satria tsy foiko ianao. Efa zanako ianao na tsy tao an-kiboko aza fa solon'ny analaina an-keriny. Tsy mbola mahay mamaky teny ianao fa izay mahita azy ity dia mitokiana no atao anarany. Tezao tsara izy na dia malemy aza. Veloma hoy ny reninao tsy mahafoy Razery tiana vao niala. Anaran-dRazery izany. Anaran-dRazery izany e, tena izy. Ah! Dia, dia zanako, zanako ve ireto kina? Ah! Zanako! Oay! Reniko ve io izany? Andray! Tsy nampoiziko. Tena toran'izy marina. Ao aloha vonjeo e. Tena lalina izany fiainana izany marina. Tapaka lalan-drano iny. Lasa malemy daholo ny tapany ambany rehetra. Ny tikiana anefa ity efa mihasalama. Efa manomboka mihetsiketsika moramora ny tongony. Hay kay anabaviko izany iziko. Faly aho aloha fa efa manana anabavy e. Manana ray tam-po hendry sady mendrika. Lasa saina any izany anadahako izany. Hita hoa Kiko, lasa saina mihitsy izy tato ato izay e. Mandinika ny fiainako re aho e. Efa vonona handeha hody ve aloha mamy e? Sady efa io ny seza misy rarao andehananao. Eh, izao sisa aty rankizy a. Faly amiko io dratsy nataoko. Nalena tongotra aman-tanana ankehitriny. Tokony navela ho faty afa-tsy taty amin'ity hopitaly ity. Aoka izay ry Mamanirina. Ny ho avy indray no handrapa ny jiro. Marina izany tenin'i Manja izany e. Ny zavatra tiako hotenenina fotsiny dia tsy tokony atao ary tsy azo atao mihitsy ange ny manilikilika an'ireny olona manana fahasembanana ireny e. Olona mitovy amin'ny olona rehetra ihany mantsy ireny. Manan-jo hiaina sy hanao ny fanaon'ny olona rehetra. Tsy fidiny azy ny toy ireny fa mba te ho ohatran'ny olona normal rehetra koa ange ireny e. Mila fifampiresahana sy fifanampiana akaiky izy ireny mba tsy ho hoe ahilikilika sy atao tsinontsinona eny amin'ny fiaraha-monina misy azy eny. Manana aina mitovy an'ny olona rehetra ihany koa izy ka mila fanajana e. Marina izany e. Efa ok izay zao no mampalahelo loatra an'i mama ka. Zay vao maika ankararona azy io. Ary maninona hoa dada mbola mitanondrika ohatran'io foana e? Menatra anaka, tena menatra. Tsy mendrika akory aho eto anoloanao. Ohatry fa inona izany e? Fa misy inona indray? Ino tokoa? Nisy fotoana aho tena saika nanararaotra azy e. Nanararaotra ny fahalemeny. Saingy soa ihany fa tonga tamiko i Oliva. Ty loza anao ry dada. Dia vitanao ve izany? Fa saina inona mihitsy no ao anatinareo toa e? Eny e. Raha ny zava-bitanao dia tsy mendrika ianao saingy rehefa mahatsapa ny hadisoana dia izay ny zava-dehibe. Mitsangàna ry dada a! Aza mandohalika ohatran'io ianao. Raiko foana ianao ary mahafaly ahy satria eto anatrehan'ny ray aman-dreny aho izao. Ny hafatra ataoko aminao fotsiny dia mahaiza mamindra. Tsy fanararaotana ny olona ohatranay na dia maro aza no iharan'izany. Misaotra anaka. Tena manana fo volamena ianao. Voady eto anatrehanao aho fa ho raim-pianakaviana modely manomboka izao e. Tena miaiky ny herim-pon'ity tovovavy ity aho ka. Iza no manana fo ohatr'izany? Toa milamina ve ry izany fiainana izany? Milamina noho izy. Tiako ny mampalahelo. Tamin'ilay mama nilaza ny marina sy ny fony iny dia nihazakazaka nivoaka izy kinanjo tsy hitany akory ilay fiara nandeha ka voadona ary maty avy hatrany. Misy farany tokoa ny zavatra rehetra sy ny ratsy natao a! Tody laina mihitsy izao. Nalefan'ny Radio Haja ho anao teo. Mahery ny tody. Dia penin'i Andriampanorenana Landry. Nadia. Tiana. Vonintsoa. Narindra. Justin. Riri. Ary Faniry Ezekiel. Nandra FSI nanatontosa. Herilala. Fa sao hoe anenenana ihany. Olo avy ny anjaranao Amin'izay fotoana izay vao tsapanao Fa ny nataonao ny fandaninao Eo amin'izay tsy hita ny atao Oh, ny tody tsy misy fa ny nataonao miverina Nenina tsy ao aloha fa ao aoriana Aoriana dada. Mahafaly ny ekipan'ny Radio Haja ny manolotra ho anao anio. Mahery ny tody. Dia penin'ny Andriampanorenana Landry. Ireo amin'ny miaina ny tantara. Nadia. Tiana. Vonintsoa. Narindra. Justin. Riri. Ary Faniry Ezekiel. Nandray ny feo sy nanatontosa. Herilala. Ireo nahitana masoandro. Henoy izay teny sy anatra omeny. Fa sao hoe anenenana ihany. Fa oviana ihany hoa ty zanako ty vao mba haka vady amizay e? Neny koa zany dia efa maika ery. Ka efa maika hitaiza zafikely aho ko. Aza maika re fa ho avy eo ihany e. Efa any izy any fa mbola miandry kely aloha. Ah! Hitsiky ve zany anaka? Hitsiky? Eny hoa e! Mahafinaritra kosa aloha iny tovovavy iny ka! Sady efa noteneniko izy handalondalo matetika aty amintsika. Tiako be raha iny ny vinatiko. Mpinamana tsotra fotsiny izay ka! Mba te hahita ny aty amintsika hoy izy dia izay nitondrako azy taty tamin'ilay indray andro iny. Fa tsy hoe misy zavatra ankoatran'izay akory ny anay. Aa ka! Tsy mila ankoatran'iny aho. Iny no tiako ho vinantoko iny. Neny a! Aa ndana amin'izay vonjeo ny asanao ka! Eritrereto tsara izay. Mandreraka koa izany. Tsy hanaiky an'izany rangahy. Nahoana no terena amin'izay tsy safidiko akory aho? Manan-danja ny safidiko. Ity koa tsy azoko mihitsy izay tiany hatao. Aleo aloha andeha hiasa fa sao dia tara eto ka hanahirana. Tsy mahafantatra ankoatra an-dry aho. Ndry no tiako ho vinantoko. Ka soa dia tsy mety re ry maman'i Andriana a! Raha mazoto ndry dia tsy maintsy ndry ny vinantoko e! Ah, mazoto aho ka! Sady za anie tia an'i Andriana fa izy no tsy haiko e! Hay, mety izany. Hitantsika eo foana ny hanaovana azy fa aza matahotra ndry e! Ho azoko ihany ianao ry Andriana. Efa ela izay nitsiriritako anao izay, tsy maintsy hanahy ianao. Ny reniny mihitsy ity no tafalatsaka mialoha, tsy hamelako intsony io. Ary variana anie ndry izany e! Hay, mba mandinika fotsiny aho ka. Humm, fa inona no dia mahalasa saina be e? Hoe mety mba ho tia ahy ary ve Andriana? Dia raha tsy tiany aho nefa dia ahoana? Humm, aza miasa saina amin'izany hoa ndry. Za eto efa nampiandriako. Misaotra maman'i Andrianina a. Tsisy fisaorana akia a. Za aza atao hoe maman'i Andrianina izany fa ataovy hoe mama fotsiny. Ary aleo aloha karam-boankazo sotrointsika eto sady miresaka tsika e, sa ahoana? Eny ary re ry mama a. Mba zay ahay akia ry tsika. Avelako vetivety aloha ndry a. Azoko lofo ny ity. Neny Andrianina sisa. Hatsaran'izay trano re izany marina e. Tsy ato anatiny tsy any ivelany fa dia mamirapiratra daholo. Ho sambatra indrisy tsika fa ho vadin'ny zanaka lahy tokana mpanan-karena. Tena tratra hariva aho marina. Efa valo sasany alina izao. Ny orana koa moa ity tena mikijako. Oay ity e! Fa inona koa ary io aloha io? Marina raha tsy mpamosavy io? Nefa amin'ity andro vao hariva kely ity ve? Tena loza ity. Ary mandady anie izany e! Alou rangaha a! Asiana klaxon kely. Tena zara raha mikisaka izy izany. Ho ampijalian'ity eto aho marina. Aleo aloha hisombonana amin'izay ny mifankatia sisa. Tena feno zavatra mijanona amin'izay jerena. Ohatr'izany. Aiza ary izy ity? Mpiandry koa moa ity ka tena ohatran'ny sady maizina no avo be ny oranako. Misy lampe de poche kay ty. Ary aloha ampirehetina. Mba vonjeo re tompoko ô! Mba vonjeo re! Latsaka ato aho! Oay! Tompoko latsaka ato anatin'ity canal ity. Fa inona koa ary no tsy ahafahany miala tao e? Mila mailo ihany ry Andrianina a! Sao dia sanatria ka fandrika ity? Mba mila vonjy re tompoko ô! Tsy afaka miala tato re aho e! Mba vonjeo re e! Aa! Aleo aloha atonina akaiky ihany na zany na tsy zany dia anontaniana e! Fa iza ianao e? Ary manao inona aty amin'ny andro alina? Oay marina, toa tovovavy. Raha mba sitrakao re dia mba avoty aho hiala tato e! Avoty aho re! Fa inona anefa no tsy ahafahanao miala tato e? An? Ary tandremo sao mieritreritra ny haka pitaka fa vao maika dia hahita ianao fa maika aletika ao an! Tsia re tompoko ô! Tsy olon-dratsy akory aho. Malemy ny ilako havanana dia tsy afaka miala ato aho. Fa inona no mahatonga anao ho latsaka ao e? Saika vao tonga aho dia mba niezaka kely kay tsy hitako hoe efa akaiky ity lavaka ity. Tena marina izany. Aleo rangaha avotana. Ao ary bataiko ianao e! Ao! Ny tongotr'i Lany ihany akarina dia afaka fa tsy maninona ka. Ao! Zay. Misaotra betsaka indrindra re tompoko. Tsy misy fisaorana ka. Fa inona izany no ataonao aty no andro alina be izao ianao no mbola mandeha irery aty ka? Tara fodiana aho kay avy ny orana dia nalako kely. Tsy afaka intsony anefa dia naleoko nandeha. Fa aiza ianao mody? Dia nahoana koa no ianao irery nefa olona malemy ohatran'io? Sa iza no miaraka aminao? Tsy misy miaraka amiko fa za irery ka. Oay! Fa nahoana no miseho tsy malemy ohatr'izany ianao? Mba miangatra ianao tompoko. Tsy manan-kavana aho. Tsy manam-podiana koa. Ny fako mba namako isan'andro sy isan-kalina. Ny voalavo sy ny moka mpandrotsirotsy amin'ny alina. Tapa-mofo kely mba ataoko mahavita isan'andro. Miala tsiny ary raha nampalahelo anao ny fanontaniako e. Tsy misy tsiny re tompoko ô. Saingy nampahatsiahy ny herifirim-piainana entiko ny fanontanianao. Fa zakaiko satria anjara nandaharan'Andriamanitra ahy. Sambany angamba vao mba nisy olona mifampiresaka amiko ohatran'izao. Ahilikiliky ny hafa e! Vakivakin'olona. Tsy misy ilaivana azy, tsy mahavita n'inon'inona satria malemy. Izany levilevy mahazo ahy isan'andro, ohatran'ny tsy olombelona akory. Mahaontsa loatra izany tantaranao izany. Tsy dia fombako loatra izany manambanimbany izany e. Andao miakara fa hanampy anao aho. Sao dia tsy mety re tompoko ô. Tsy mendrika aloha ao anatin'ny fiaranao io. Feno fotaka be nge ny akanjoko e. Aleo re amin'izao fa tsy maninona. Tiako re ny miatra olona e. Manenjika ny eritreritro. Olombelona ianao fa hoe tsy biby akory. Tsy hanararaotra anao aho fa aza matahotra. Mila fanampiana ianao ka hiezaka aho hitady izay mahasoa anao sy tian'ny. Mitokiana tompoko manaraka. Aha, ka ndao miakara. Mba jerijereo tsara anie ny tokiana io fa sao dia manaonao foana ao a! Sao sanatria mantsy hanao zavatra tsy tokony hatao dia maninomaninona ao raha mianjera aoko. Eny re a! Ndana amizay miasa sao tara eo e! Aleo aloha lasa eo izy mianaka fa ataoko mahalala io anio. Io manadala ny lohan-janaka io. Aiza ka hatramin'ny nahatongavany io tato. Isaky ny avy miasa zao. Hum! Tsy mila an'io aho. Olona sembana no entina aty. Maharikoriko ahy na ny mahita an'io ato aza. Zay fa lasa ry mama a! Dadako efa lasa nidina any. Eny ary e! Mazotoa zanako a! Hum! Lasa any re izay. Ary aleo amin'izay aho atsy amin'ny kiala tsy manjary. Mandroso! Hay mbola eto am-pandriana foana? Ty tena kamo vavy mihitsy. Manao nenitoa. Nenitoa nenitoa inona? Za nga nenitoa an'ity? Ka zay ange no nataon'i Andrianina hoe hiantsoka anao e, hiantsoka anao sy dadatoa. Manomboka androany dia tsy misy an'izany. Mazava? Ary miherena teo manao raharaha fa kamo velona eo fotsiny. Ka ka za ange tsy mahavita mandehandeha ry nenitoa e. Tsy misy nenitoa nenitoa ahy eto. Ataovy mbola henoko indray mandeha eo anie izany e! Za nga manan-kavana malemy, mitonatonana. Ary lasa hoa ataovy ny raharaha, tsy te halala aho. Tsy te halala an'izany aho na afaka na tsy afaka na vita na tsy vita fa vita ny fantatro. Raha mbola te hipetraka ato, diovy aloha ny trano. Ary inona mbola idiridiriana eo? An? Eny re tompoko ô, ao fa ataoko ary e. Ary mandehana miaraka amin'ny vava. Fa inona ary ny anton'izao e? Efa hatramin'ny voalohany aho no hitako hafahafa be ity ramatoa ity. Ahoana koa ny hahavitako raharaha amin'izao? Raha mba ohatran'ny olona rehetra mantsy aho dia mba vitako ihany. Aleo fa ataoko moramora ety ihany ity e, mba tsy hahatezitra azy. Za. Sao dia efa mba voaomana ary izao? Mety rehefa tonga Andrianina ka. Oay! Tamin'indray ve ramatoa marina? Diovy tsara daholo ny hevitra rehetra ao. Hum. Io, ataovy! Andadiladizo eo. Za foana no sasatra anao an'izany isan'andro eto. Dia rehefa vita izay an! Dia sasà tena ilay lamba ao tokotany ao, efa napetrako ao. Ka tsy vitako ange izany nenitoa e! Mbola manao ihany? Kay! Kay! Ao fa tsy hanao intsony aho tompoko ô! Ary lasa ataovy ny raharaha. Toa hitako eto sahady ny zavatra iainako ato. Manaintana sahady izany lohako izany marina. Andriamanitra ô! Ankiniko aminao ny fiainako. Ankiniko aminao mba ho tantananao. Tsy fidiny ihany ohatr'izao fa lahatra avy aminao. Tsy hanome tsiny anao aho. Ekeko satria izay ny lahatra. Aza avela irery aho Tompo fa mijaly. Amen. Andre gaga io. Nitokina. Fa inona no tia ataonao an? Mety tonga zanako e! Tonga soa! Fa nahoana re no averinao manao an'io Nitokina an? Jereo fa tsy misy voasasany akory le lamba. Tena tsy mety mihitsy izao. Ka efa niteny azy anie aho e! Fa kamo hono izy le mipetrapetraka fotsiny. Efa nandrara azy aho fa tsy nanaiky izy. Za ve no hamatotra azy e? Aa tsy mety izany Nitokiana. Fa maninona ianao no manao an'izany? Tsy mpiasa anie ianao no ato e! Sady tsy tokony hanao an'io koa ianao. Ka avelao amin'izay ki io a! Aza mikiry eo intsony aloha fa sao harary eo ndry. Ndao amin'izay ho any ambony. Ndao ary tompoko. Zay indray le tompoko a! Efa hoe nenitoa a! Aza terena kosa re izy fa rehefa mba tsy zatra dia aleo mba zay e! Mandeha tsikelikely eo zany. Ka andao ary ho tantanako ndry e! Ao, ao sakambiniko ianao dia mamindra moramora tsika. Mitsangàna moramora e! Ohatry. Ary maninona ny lohalika toa mangana be? Ka efa niteny azy aho fa mikiry ihany izy ko. Mandeha tsy mitondra tena izy dia mianjera teo amin'ny gorodona teo izay no nahavoa an'io. Humm, efa marina ve izany ry Tokiana an? Tena dirodirin'ilay ramatoa marina. Mino aho fa fampitandremana no dikan'io. Eny re ry Andrianina a! Aa! Tsy mety mihitsy izany, tsy mahazo manao an'izany intsony ianao. Azo? Eny ary e, fa eny e, ao fa tsy hanao intsony aho. Mandehana miadana nareo fa tonga dia ho any ambony aho a! Soa maillot ny laokantsika. Mitokiana aho. Ahoana Andriana? Misy vaovao lazaiko anao. Ah, fa, fa vaovao inona izany? Nefa aloha aloha tsy lazaiko indray ka. Tsy lazao moa fa i Andrianinao koa e. Lazao ary e. Misy olona zay any an, namako izy.